Vatsimpana etin'ny pasteur Ratsianarivo Lea. Hoy Jesosy, ampahirezo ny tanana miraviravy ary atanjao ny lohalika malemy. Lazao amin'izay reraka ao am-po hoe mahireza aza matahotra. Amen. Ivavaka tsika tompoko. Faly ny fonay ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Mbola navelonay natrapa-monjenanay tsiraray avy amin'ity maraina ity. Indreny hafalianay, mbola nisy fofinaina mahavelona tato anatinay ary nampahiratinao ny masonay. Ahita ny fahalehibiazanao sy ny voninahitrao. Zany no hazakazahanay amin'ity maraina ity, hitapify eo am-poditry ny hazo fijalianao, andray ny teninao, andray ny vatsim-panahy avy aminao. Reto ary izay Jesosy io, miarabanao mpanetretena manoroka ny tongotrao masina ary ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompony fahefana sy tompony fanapahana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Tsy misy tahaka anao ilay fiandohana ary fiafarana, ilay alfa sy omega. Mankasitraka, mankatelina anao zahay noho ny fitiavanao sy ny famindraponao. Sokafy ara ny fonay tsiraray avy amin'ny alalana fananao masina Jesosy io, azahoanay mandray ny vatsim-panahy avy aminao, ahafahanay koa mamakivaky ty tontolo andro ty indray eo ambany fitarian'izany fanahy masina izany. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay, lay fanilo ny tongotra sy fanazavany lalanay, ny teninao no angatanay sy novanay izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta, ary dia mpifaliana indray no iantranoana amin'ny isa-tokantrano sy ny isam-baravarana, na eny amin'ny lalana izay andeha hiasa sahady, miaino an'izao fifandraisana maraina izao eto amin'ny FPMM Zuna. Ny vatsim-panahitsika amin'ity andro an'io ity dia raisintsika eo amin'ny bokin'ny Filipianina. Filipianina toko 4, andininy 4. Amin'ny anaran'i Jesosy, mifalia mandrakariva amin'ny tompo, hoy izao indray, mifalia. Izany indrindra no mitondra antsika amin'ny loha hevitra hoe ny fifalian'ny mpino kristianina. Samy miara-manaiky tsika fa na tsy manokatra baiboly intsony ara dia efa haintsika tsy anjery tsara hoe Filipianina 4:4, mifalia mandrakariva amin'ny tompo, hoy izao indray, mifalia. Fa maninona moa izany teny izany tonga amintsika tsiraray avy amin'ity maraina ity amin'izao vatsim-panahy izao? Satria fantatry ny tompo, fantatry Jesosy fa ny fiainana izay lalovako sy lalovanao, ny fiainana izay lalovan'ny zanak'olombelona eto amin'izao tontolo izao ity dia fiainana tsy misy fifaliana intsony, fiainana feno tebiteby, fiainana feno tahotra sy ahiahy. Ary izay mahatonga ny tenin'ny tompo amin'ity maraina ity tia hampahiry antsika tsiraray avy hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo ary ny tompo ihany Jesosy no miteny amintsika hoe hoy izao indray, mifalia. Ny fifaliana dia tsy fihetseham-po azo baikona na solokiana, fa miainga avy ao amin'ny fon'ny olona iray rehefa misy zavatra mahafinaritra na mahafaly azy miseho eo anatrehany. Tsy miseho ny fifaliana raha toa ka misy toe-javatra ratsy mitsanga toy ny fahafatesana, aretina, fifandirana, ady, fifampiandaniana sy ny zavatra maro tsy voatanisantsika. Eto Paoly Apôstôly dia milaza fa ao anatin'ny toe-javatra tsara izay miseho eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona ihany no mifaly ianao, fa kosa mifalia ao amin'ny tompo. Izany fifaliana ao amin'ny tompo izany mantsy dia fifaliana maharitra, fifaliana tsy azo rombahana ary fifaliana tsy misy fetra. Fa ny fifaliana omen'izao tontolo izao dia fifaliana mandalo ihany, misy fetra. Ary izay mahatonga ny Paoly Apôstôly eto milaza mihitsy hoe ny fifaliana ao amin'ny tompo no tokony toetra ao anatin'ny mpino kristianina. Mba tsaroantsika moa tamin'ny andron'ny Pentekosta rehefa niara-mivavaka reto mpianatry ny tompo, nisy 20 izy ireo, dia tanteraka tamin'izy ireo tokoa izany hoe fifaliana tao amin'ny Jesosy Kristy tompo izany. Tanteraka tao anatin'izy ireo ny fifaliana tao anatin'izany hoe fanahy masina izany, satria hitan'izy ireo maso sy ireny sofin'izy ireo izany fifaliana hoe filatsahan'ny fanahy masina tao anatin'ireo mpianatry ny tompo ireo. Feno fifaliana tsy azo faritana, tsy azo lanjaina, ny folo sy ny fanahin'ny tsiraray avy. Ary izay indrindra no mariky ny fifalian'ny mpino kristianina rehefa tena mandray ny fifaliana avy amin'ny tompo Jesosy
dia noporofony tety ivelany zany fifaliana zany fandraisany ny fifaliana avy amin'i Jesosy zany, ary notehiriziny nampiariny miainany zany fifaliana avy amin'ny Jesosy Kristy tompo zany. Ary zay no voasoratra sy amafisiny bokin'ny Asan'ny Apôstôly toko 4:4-7 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: ny ray saina isan'andro izy ka nazotona keo an-kianjany tempoly, ary namaky mofo tao an-trano ka ninakanina tamin'ny fifaliana sy ny fahatsoram-po. Amen. Ny fampiarana sy ny fanatanterahana araka ny voasoratra eto amin'ity Asan'ny Apôstôly ity dia anisan'ny fanehoana ety ivelany izany hoe fifaliana avy amin'ny Jesosy Kristy tompo izany. Eny fa na dia mety hiaran'ny fanenjehana aza ny olona, hiaran'ny fanaratsiana ny olona izay manana fifaliana ao amin'ny tompo, dia izao mahay mampiseho ny fifaliana marina avy amin'ny Jesosy, avy amin'ny vokatry ny fanahy masina. Mahafantatsika moa fa tamin'ny fotoana niorenan'ny fiangonana voalohany dia nambara sy nilaza traikefa ary nijoro vavolombelona reto mpianatra Jesosy reto, nanapirofo ny fitiavana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ary ny fanahy masina izay nanome fifaliana tanteraka ho antsika mpino kristianina koa avy amin'ny fahasoavany maharitra. Rehefa malala isan'izay miaino izao vatsim-panahy izao, tsarovy ary fa ny tena fifaliana marina dia tsy miankina amin'ny zava-miseho fa miankina kosa amin'ny fifandraisana amin'ny Jesosy Kristy tompo. Andriamanitra tsy miova, mahatoky izy, ary ny fanahy masina no mitahiry sy mampitoetra lay fifaliana avy amin'ny Kristy Jesosy ao anatintsika tsiraray avy. Ninona hita mavesatra izay manavezatra ny fonao, manavezatra ny foko? Ninona alahelo mameno ny saina? Ninona adi-panahy? Ninona izay zavatra mety mibahana ao anatin'ny fotsika amin'ity andro ity dia andeha apetrakintsika eo amin'ny tongotry Jesosy, eo am-poditry ny hazo fijaliana zany, mba hatanteraka ny fifaliantsika, satria Jesosy Kristy tompo tia antsika tsy misy fetra. Avy aloha ny fanahy masina hitaridarana sy asa ao anatintsika hatanteraka ny fifaliany. Anio ary andeha ho ampafatsivitsika ity teny izay nolazain'ny Paoly Apôstôly ity hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izao indray mifalia, mba ho tanteraka sy ho tena tanteraka eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy io tenin'Andriamanitra io, mba ho tanteraka amintsika mpino kristianina tsiraray avy koa iteny izay voasoratra amin'ny Filipianina 4:4 io. Tsarovy fa tokony faly sy hitombo hery sika tsiraray amin'ny fisaintsainantsika ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny mahakaiky antsika azy ary ny fampanantenany tia ny korina ao anatintsika manko izany fifaliana izany, izay fifaliana maharitra mandrakizay ary tsisy mahaisotra izany fifaliana avy amin'ny Jesosy avy amin'ny Nazareta izany. Vavaka isika. Indrena falianay dia Andriamanitra ilay zanaka ary fanahy masina, satria tianao tokoa izay toetra anatin'ny fifalianao. Fa ninona zavatra miseho eo amin'ny fiainanay, ninona zavatra miseho eto amin'ity izao tontolo izao ity, ninona izay mety fanenjehana ataon'ny manodidina, ninona izay mety fanaratsiana ataon'ny olona maro samihafa, dia tianao izay Jesosy hitoetra mandrakariva ao anatin'izany fifaliana avy aminao izany. Ary tianao Jesosy malalo izany fifalianao izany hitoetra mandrakariva amin'ny fitarihan'izany fanahinao masina izany. Jesosy Kristy tompo, feno ny fifalianao ny fonay tsiraray avy, fanahy masina hafanao amin'ny fifaliana avy aminao ny fonay sy ny saina ary fananay tsiraray avy, mba hiteran'izany fifalianao izany Jesosy aty anatinay, ka tsisy handrobaka izany fifalianao izany ao anatin'ny mpanomponao tsiraray izay niaino an'izao vatsim-panahy izao. Jesosy malalo, rehefa nandray izany fifaliana avy aminao izany zahay, dia andeha koa handray izany fifaliana izany ary dia hampita ny fifalianao ho an'ny manodidina anay izay mbola tsy manana fifaliana sy very fanantenana ny amin'izao fiainana izao, mba ho tanteraka ny teninao hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izao indray mifalia. Dia andeha hiainga izay Jesosy andray ilay fiarakodia matanjaka indrindra, dia ilay Filipianina 4:4
mba hatateraka ny teninao. Raha misy ny dera, raha misy ny aza dia ho anao ilay mpanome ny fifaliana, fa ny fifalianao kosa hitobaka ao anatin'ny fosiny saina amam-pananay tsiraray avy. Dia ho tanteraka aminay tsiraray avy ny tsodraninao masina manao hoe fa Andriamanitry ny faharetana sy ny fiononana ane ampiray hevitra anareo araka ny Kristy Jesosy mba ho saina ray sy vavy iray no hiaranareo mankalaza n'Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy Tompo tsika. Sotra indrindra Jesosy mankasitraka anao izay dia ho tanterahanay tokoa izany Jesosy malalo mba tahaka ny kiony nataon'ireo mpianatra ao fa izay. Ho anao ny dera sy ny aja ilay tompontompo sy mpanjaka ny mpanjaka, ny fifalianao kosa itoetra ty anatinay. Aleluia.